Miarahaba antsika rehetra e. Za ry Stevio a. Dia za moa zany mpilatsaka an-tsitrapo eny rehetra eny e. Zao a, hiresaka aminareo za momba ny werawera-dRamalagasy. Tena tiako tenena amin'izy io a, hoe mivoatra mankaiza ny teny malagasy? Mankaiza ary? Zao a, maro amintsika malagasy no tsy dia mahay intsony ny teny malagasy fa ohatran'ny hoe tonontonona amin'izay ahaizantsika anazy eny fotsiny e. Ohatran'ny hoe, ohatra izany, za zany matory tsara mihitsy amin'ny atoandro iny, dia avy any misy vady akambako avy any izy tonga dia manaitra anahy fotsiny, kitihiny amin'ny rantsan-tanana iray ny androny anahy dia avy eo taitra aho. Dia hiteny aho lery hoe, Elah lesy aza mampime aho tsy mampime ny teneniko fa za tezitra. Dia dia ohatran'izay zany. Lery mandini-teny lery e. Mampime ve za? Mampime ve za? Ohatran'ny hoe zay zany ao an-tsain'i lery, mampime ve za? Ohatran'ny hafahafa ihany. Tena mampime ve? Sa mahasosotra sa mampalahelo sa mahatezitra ary? Eritrereto tsara fa tsy gasy ary izay izao dia efa anisany mampihena ny voambolana ampiasain'ny Malagasy amin'izao. Izany hoe mila mahay mandinika isika rehefa hiteny hoe inona ny zavatra tiako tenenina dia inona izany no tokony ho teneniko. Dia anankiray koa, hitanareo Be da be any amin'ny tambazotra sosialy ohatry ny any amin'ny Facebook any izao. Mahita daholo tsika an'le mandika teny vahiny amin'ny teny malagasy. Dia izy io an, matetika amin'ny vazaha moa izany le misy an'le hoe langage courant an, dia langage soutenu. Ohatry ny hoe amin'ny vazaha izao, est-ce que tu peux venir ici s'il te plait? Dia tsotsotra be izy izany. Tsy tezitra ianao, tsy maninona. Fa ny andikan-dry zareo amin'ny gasy, Tonga dia ohatran'ny hoe ianao tonga dia izy hoe avia tena aty, tonga dia zay, tsisy nefa mba eritrereto a, zany ve ny fomba anaovantsika ny teny teny ireny, tsika gasy a, fa miha midina foana ny lanjany zany, aza atao imezana ny teny gasy fa hajao le izy. Io izy teo, zao mihitsy ny ataon'ny zareo any amin'ny FBI, miara-mahita daholo tsika. Dia ohatran'ny mampandinika hoe tena zay ve le teny gasy? Hoe raha ohatra, satria manko zao raha hoe zany hoe avia tena aty a, dia hoe wesh, toi, ramène ton ici. Zay. Dia hitanareo, tena ohatran'ny mampandini-tena hoe alao aloha e. Tsika izao zao, raha any am-pianarana zao mianatra, Dia hoy izy ny mpampianatra, mpampianatra malagasy izany eo, dia hoe ny Ntaolo rankizy a, raha niteny izy, dia hoy ny Ntaolo, andrianiko ny teniko. Fa tsika rehefa any aoriana any a, tsika izao anie ny Ntaolo e, dia ny any aoriana any izany rehefa mety hiteny dia mety hafahafa be zavatra tenenin-dry zareo. Izy tsy hiteny hoe Ntaolo a, fa hoy izy hoe, Ny henjana manao zavatra, oeraoera tsy maintsy mandeha, tsisy maka. Izay izao a, ray izay. Dia ohatry ny nandinika ihany aho dia. Hafahafa ihany tsika gasy a. Ray koa mamay sy mandoro tsy mivaky loha moa. Inona akia ny idirako? Tsisy. Zany zany mety ohabolana any aoriana any e. Ah tena marina izany satria tsika gasy ohatran'ny tsy manaja ny tenintsika mihitsy e. Manamaivan-danja an'ilay izy. Fa zao e. Hitanareo an. Misy zao an le hoe vina afaka amin'ny 2030. Hoe fampandrosoana ny firenena amin'ny lafiny rehetra rehetra. Voatra ho aiza ny tenintsika? Hihatsara ve sa hiratsy raha izao amin'ny zavatra iainantsika izao? Ohatra hoe mampandini-tena. Fa ny tsara, miatomboka amiko, izany hoe raha tianao ny hanome hasina ny tenin-dreny dia miatomboka amiko, miatomboka aminao io, miatomboka amintsika rehetra rehetra ny fanajana an'izany. Satria aza adino fa io ny singa anankiray anisany mamaritra ny maha firenena malagasy ny firenentsika. Dia misaotra anareo izany.